Maraina tsy mitovy amin'ny lasa rehetra. Ririnina mangatsiaka sy mamanara. Maivana angamba ho an'ny maro fa amiko tsy fanadiny indrindra. Eny, tsy azoko nitifiana. Mamy, ilay saika reny. Ny fo maraina ary nihinana paisim-bazaha ho sakafony. Ny saika ny akanjo ary nivoaka ny trano. Ny araba mpiray tanàna amin'ny endrika tsotra. Hifindra tanàna anatona mpitsabo voatoka. Fotoana vitsy mialohany izay dia teo nitsapako. Zaza vao nitsaika hony ao hoy izy ireo. Aman'arivony izahay no tsy omena anarana akory nanomboka ny resaka ny olona ka niditra ny olona fahatelo. I dada. Eny, raha ny tena marina dia io ny antsoko azy raha velona aho. Ny atomboka tsisy akasarotana ny fizotra ny toetra raha. Tsy arovatana aho ary nahatsapa hoe tsy maintsy. Tsy nanontany tena aho avy dia nivoaka. Ara-tsy asa angamba tamin'ry zareo mbola tsy misy aho. Taona maro tatiorina no namony tena. Saingy an'io aho mpitondra ny tenin'ireo izahay zaza nalàna. Tsapako fa sarotra izao ny toetra raha izao satria vehivavy manala zaza izany manao dia be ny mpitolona. Mangataka ny ao ambony. Ny azo zanaka ny saika reny amin'ny manaraka. Tantarana zaza nitsaika nalàna, zaza poeta nalàna. Zaza nitsaika niaraka tamin'ny areti-po ny firenena tsy manameloka ny fanalanjaza. Mampalahelo ny etraketraka toy izany saingy tsy hamono tena aho. Ho marina mbola ho lava andro iainana koa ny saika reny. Maraina tsy mitovy amin'ny lasa rehetra. Ririnina foana io ary ririnina mangatsiaka maramara.